Ho an'Andriamatoa Filohan'ny Antenimieram-pirenena hajaina sy Andriamatoa Filohan'ny mpanohatra omem-boninahitra, hafatra ho anareo mirahalahy ity. Tena mahatsiaro hoe menatra rangahy zay manana anareo a. Ary misaotra anareo manome henatra anay. Neverinay tena ho ray aman-dreny, mpampita hafatra, mpanome lesona, ary indrindra indrindra ihany koa ho fitaratra, mpanome ohatra tsara ianareo amin'ny andraikitra izay omena anareo. Fa raha nanaraka ny dinidinika sy tafatafa sy resadresaka, adihevitra teny amin'ny Assemblée nationale ny tena androany dia nahatsiaro ho marary mihitsy ny fo hoe tena izany ve ny ray aman-dreny eto amin'ny firenena? Aiza ilay soa toavina maha Malagasy? Aiza ilay fahendrena maha Malagasy? Andriamatoa Filohan'ny Antenimierampirenena, amin'ny maha filoha anao dia filohan'ny atao hoe mpandrindra tokony hametraka an'izany fihavanana eo anivon'ny Antenimierampirenena izany. Fa ny teny napetrakao Andriamatoa Filohan'ny Antenimierampirenena dia teny miteraka mi-créer problème fa tsy mitady vahaolana eto amin'ny firenena. Averiko ilay teninao. Omena 3 minitra ianao Andriamatoa Filohan'ny mpanohatra mandrakizay, Andriamatoa Filohan'ny Antenimierampirenena, efa teo amin'io toerana io ianao fa tsy mandrakizay. Filohan'ny mpanohatra ianao an, fa tsy mandrakizay. Zao ianao au pouvoir, eo amin'ny fitondrana. Ahoana ny hasahianao miteny androany fa Filohan'ny mpanohatra mandrakizay ny Filohan'ny mpanohatra? Miodina io tour io. Efa hitanao ngamba ny lesona tokony ho raisina tamin'ireo mpanao politika nilaza azy ho tompon'ity tanàna ity sy tompon'ity Madagasikara ity an! Fa miodina io tour io. Aoka mba ho tenim-pahendrena, aoka mba ho teny hiteraka fihavanana sy firaisankina ary tena ho lesona handraisan'ny tanora malagasy sy ny zanaka malagasy ny zavatra resahanareo izay heverina ho ray aman-dreny. Faharoa, mitodika manokana aminao izay Andriamatoa Filohan'ny mpanohatra, ray aman-dreny lehibe ianao, fa eo anatrehan'ny olona izay heverina fa ho manan-kaja, heverina fa ho manam-boninahitra, heverina fa ho ray aman-dreny eto amin'ny firenena, no nampiondrenao tamin'ny atao hoe tena fiteny mahamenatra ilay andriambavilanitra. Marina fa mety hoe mahasosotra anao a, mahasosotra ny amin'ny ekipanao a, mety mahasosotra ny ze sosotra aminy ny zavatra ataon'ilay minisitry ny fitsarana. Misy teny hafa tompoko afaka hoentina mety hoe mba hampieritreritra fa tsy ohatran'ireny fomba fijery ireny. Averiko ny teninao a. Inona ramatoa minisitra ny fifandraisanao manokana amin'iny lehilahy iny? Ohatran'ny mbola tanoranora ihany mantsy izy Andriamatoa Filoha a! Azafady indrindra tompoko. Natera-behivavy isika. Manana anabavy isika. Natera manambady vehivavy isika. Tena hoe miondrika ve? Tena hoe miondrika ve le vehivavy eo anatrehan'ireny olona maro be, eo anatrehan'ireny olona manam-pahendrena sy atao hoe manana ny voninahiny eto amin'ny firenena ireny, eo no ametrahana izany teny izany. Sanatria amin'ny vavaladin'ny lela mametraka an'ilay vehivavy ho tena hoe tena olona farak'izay tena maloto fitondran-tena tsy misy ilana azy mihitsy. Dia mba ahoana ny zanany maheno an'ireny? Ahoana ny vadiny maheno an'ireny? Ahoana? Tena hoe public ve? Aiza ilay fahendrena? Aiza ilay soa toavina tena maha Malagasy? Sao dia mba tsy mety e? Tsy miditra amin'ny resaka fifanandrinana ara-politika izay ifanandrinanareo aho fa zao tena amin'ny hoe tena maha Malagasy antsika, indrindra indrindra amin'ny atao hoe mandala an'izany soa toavina fahendrena Malagasy izany, ary indrindra indrindra araka ny napetrako tery am-piandohana manao hoe menatra izay manana anareo satria tena hoe manana zanaka tsika, manana tanora tsika, ianareo ny fitaratra, ianareo ny jeren'ny tanora, na amin'ny fanehoan-kevitra amin'ny fahendrena izay tokony ho asehonareo, reny ve no ampitaintsika soa ampianarintsika ny zanakitsika hifanevateva, hifaniratsira, hifanasoketa eo imasom-bahoaka, hifamasoka ohatran'ireny. Aza adinoina fa vahaolana ho an'ny firenena no nantenain'ny vahoaka malagasy nametraka anareo teo hitondra vahaolana ho an'ny firenena fa tsy hitondra problème ho an'ity firenentsika ity. Atsipy ny tady any an-tandrok'omby. Atsipy ny teny ho an'ny mahalala dia mino aho fa olona lehibe afaka mieritreritra sy misaina sy mandinika anareo, tsy natao hoe ankahalana an'iza na iza ny ametrahako an'izao hafatra izao fa tena raha ny hendry no afarana dia mandray fa raha ny adala dia ny lambany ny ariny, olon-kendry anareo no mba ametrahana an'izany teny, teny izay apetraky ny zandry zanaka izany. Ndeha za tsy izy, rosoa hasina tompoko.